Romina, ilay vadin-jiolahy. Nosoratany raha fieritreretana. Hovelomin'i Ony Nirina sy Anjary Liva. Miaraka amin'i Tahina Nantenaina. Le Mec. Mihaja. Ary Rija. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjary Liva no nanatontosa. Allô? Allô? Fa ahoana e? Tena manao kitoto mihitsy ange nareo izany inspecteur e! Eny e, fantatro izany saingy tokony nanafatra renfort taty amin'ny toby ianareo. Aiza koa dia hoe tsisy fotoana anaovana an'izany intsony inspecteur a! Fa angaha tena fampitifirana be mihitsy ilay teny Anosizato? Dia inona indray izany zavatra hafa nitranga teny Ankaraobato izany? Magazay ilay nisy namaky? Dia, dia ahoana? Huh! Tena henjana izy ity fa mila mihetsika mafy isika inspecteur a! Tongava ary aloha manao tatitra dia ho hita eo indray ny tohiny e! Tena henjana ity tsy fandriampahalemana eto amin'ny tanàna ity. Efa mila ho isan'andro ny fanafihana sy ny vaky trano ataon'ny jiolahy. Tonga dia midira letsy fa tsy midy io ah. Ha! Dia ahoana ry Deba? Ahoana ry ty ry Donald? Zao ty ry Pata ah. Io ny seza dia mipetrapetraha e. Merci rangaha. D'inona ry ty ny vaovao nentin'i lany? Tss! Tsy misy moa ve efa reny niaraha-nahita omaly ireny e? Ohatran'ny rem be tokoa ny nanaovan'ny lisany an'ilay mission omaly iny a! Tsika njay tsy ela amin'ny zavatra hay zany ry Pata a! Reveko mihitsy ny mipasy ny lisany rehefa mahavita vokatra tsara nefa amin'ny fomba haingana ohatran'ireny. Hum! Inona aloha ny sotroin'lahy e? Misy beky zao raha mavoa elah. Fa nga tsisy an'le mafampana kokoa noho izany ry Deba a! Hein? Tsisy letsy aho a! Eny e! Tsy quoi rangaha rehefa zay no misy de alefaso ô! Ka hisotro ve lasa tsia e? Hisotro ny bandy ka! Zany ndray ve de ho lavina ry pata a! Rankizy a! Mba hitondray labiera roa tavoahangy mankaty e! Fa zao ry Deba a! Mba ataovy milailay ny bobonay amin'ity mission indray mitoraka ity a! Mba fiangaviana ihany moa ny bandy izany e! Zay indray elah zay! Tss! Ka somary degany be kosa ange ity indray mitoraka ity ry Deba e! Fa angaha misy mission moramora sy henjana izany koa e! Tss! Hay ny olona kosa ve no ajedaka ry Pata? Tsy tiako izany fomba fisainana izany ry Donald a! Toe-tsain'ny olona be indra fo izany ka tsy tiako. Olona tsy mivavaka no tiako hiara-hiasa amiko fa tsy olona be fihetsem-po ohatran'izany. Azon'lah izany e! Azafady ary ry Deba, ao fa tsy hiteniteny an'izany aminao intsony aho. Mahalala ny tokony atao amin'ny isany aho. Tadidio izay. Marina izany Deba. Andeha kely aloha ry Njiva. Fa andeha ho aiza indray ndry io? Andeha hikotrana aho e! Ndry efa rarako foana tsy andriran-tena amin'izany intsony. Mbola manao ihany. Fa maninona ary raha tsy mafy loatra an'io e? Ka tsy azonao rarana amin'izay tiako atao koa aho e! Angaha tsy maintsy ny sitraponao no ataoko? Ary ndry izany lasa be famaliana sy efa manomboka tsy miraharaha ny teniko intsony a! Mba niraharaha ihany aho taloha saingy efa tafahoatra loatra ny fanaovanao tsinontsinona ahy. Kefy izany ny fiainana miaraka amin-dRaberger dia zakao. Tsy efa mizaka ve moa aho io e? Tsy maintsy miaritra satria efa fantatro ny zavatra ataonao ahy raha vao miala aminao aho. Ka tanteraho ary izay asaiko atao ndry raha te hiaina am-pilaminana miaraka amiko ndry e! Mba efa miezaka manatanteraka ny sitraponao ary Njiva a! Saingy izay tsy azoko leferina kosa, hum, miala tsiny aho Andriamatoa fa tsy maintsy mamaly anao aho. Ary sao dia heverin'ndry fa matahotra an-dry ary aho e! An! Ny maha vadiko an-dry no mbola andeferako an-dry Romina afako zava-tsara. Zay e! Tsy hiady hevitra be aminao izany intsony aho. Ny fikotranana ataoko tsy avelako izany mihitsy. Raha ny sitrapoko aza dia ampiakariko hatramin'ny sixième dan io tepara mainty ananako io. Amin'izay tsy misy mifampihorohoro intsony eto. F'ndry izany ny défi anah mihitsy ny tadiavin-dry a! Asa! Ny hanohatra anah amin'ny herin-dry rehetra. Raha azoko natao izany Ndrematoa dia efa nataoko a! Mba hahafahako manitsy ny toetra ratsinao. Fa ny mokon-dohako mihitsy izany tadiavin-dry ity! Ny mokon-doha samy manana ny azy rangahy ty a! Aoka mba hifandefitra sy hifanaja fotsiny. Hay ve mbola ato Rabofy sy Rabainina e! Ary ianao koa ry Cédric a! Efa teneniko foana amin'izany fomba fiteninao izany. Mafy loha tsy laitra tenenina mihitsy izany razaza. Zay indray neny sy ny sermon-ny. I Rabainina ary ve tsy mikozy dia ianao indray no miseho milay eo. Ka Rabaininao no mahazaka an'izany fa tsy za mihitsy. Ary raha mbola io ditranao io no mitohy an! Dia hanao ny tsy fanao tahaka an-drainao koa ianao. Io Rabainina mba teneno Rabôfy io fa zoatra mahanirikiry a! Fa ianao ve tsy efa teneniko e! Mahatsiravina a! Neny kosa rangaha E e e e e aza alakolakona ohatr'izany ny zanako a! Ny fampiatanao azy tafahoatra ihany no mampaditra an'io zaza io. Zanako io Romina ka izay tiako anaovana azy a! Tsy manana afa-tsy io aho. Ka izay tsy fanananao afa-tsy izay no tokony hitezahana azy araka ny tokony ho izy e! Tsy mba tianao hanana ny hoavy mamiratra io zanaka lahy tokanao io? Anjaran'i Lery indray ny amin'izany fa tsy misy idirako e! Sura mihitsy Rabainina dimy kely aloha e! Fa zao aloha e! Tena ohatran'ny kikina ny bandy fa mba omeo bobo kely ihany e! Bobo be mantsy e! Any amin'ireny lany manko aloha e! Any amin'ny dadanao fa tsy manana aho. Taiza angaha mba omeo any aminao any ry dada fa neny io ngamba mety manome an'aza mihitsy e! Io dia mody midadadada eo rehefa te hahazo vola. Fa ohatrinona ny tadiavin'ny lahy? Tairitairo par silence fa Rabôfy io nge tsy mahazaka mandre anaram-bola bobaka e! Kopy anao e! Ty, ty dia lasa lahy mipitsika any amin'izay e! Merci rangaha. Eh! Fa ohatrinona iny? Sady andeha ho aiza moa ianao iny? Za andeha hirôzirôzy kely miaraka amin'ny bandy akama any aho e! Zay va lasa! Ary ianao koa ry Njiva a! Efa mba teneniko foana tsy hanome vola be an'iny zaza iny, mbola ataonao ihany. Ze tiako ihany io fa tsy misy idiran-dry e! Sady za koa rangaha za fehipehezin-dry amin'izay tiako ataoko amin-janako a! Eny ary e! Hangina fa tsy hiteny intsony. Zay koa ny fahendrena. Zay fa lasa aho e! Ok ary akia, amin'ny manaraka indray e! Veloma ndry! Ary iza indray sipa nentin-dRabainina tato iny? Ataon'ilay inona e? Sipa fanalana azy ireny raha izay no tian'ilay ho fantatra. Tena mba sahy koa nareo mampiditra sipa ato am-bovo ato ka. Dia raha tratran-dRabofy amin'izany izao dia ahoana ka? Inona ny asako saina amin'izany e? Rabofin'ilay efa ohatran'iny foana ny toetrany. Fa ianao izany efa tena tsisy tahotra an-dRabofy intsony an? F'inona no tokony atahorako an-dRabofin'ilay an? Efa tsy misy mampivady anareo intsony ange raha izany e! Izao angaha ialahy vao mahakobo an'izany? Iza indray ary ity sipa mivoaka ny trano ity? Hum! Izao mihitsy ilay tsy lefitro amin'ny toetran'i Njiva. Ataoko mahita ahy iny raha vao tonga ao an-trano ao aho. Hum! Iny ary fa tonga Rabofy. Hay izao no ataonareo mianaka ato rehefa tsy ato an-trano aho a! An? Rabainy io fa tsy za a! Dia iza izao iny sipa nivoaka avy tato an-trano iny? Iza? Valio aho fa aza lozanareo mianaka mifampivandravandra eo fotsiny e! Aleo aho hipitsika fa resaka tsy misy idirako ny anareo a! Zay! Tena efa trop loatra ny zavatra ataonao ry Njiva a! F'izaho maninona ndry e? F'enao sahy mampiditra sipa ato an-trano ato io k'inona indray? Ndry! Fa angaha tsy azo idiran'ny sipa ato ka? Zany no mbola famalinao? Hum! Tena diso tafahoatra loatra ny fanaovanao tsinontsinona ahy ry Njiva a! Mangina rangaha fa tsy ilaiko mitabataba eo f'izany koa no ndeha atao hamparary saina eo a! Zany no fiheveranao azy? Za indray no lazainao fa marary saina? Ka efa zao rangaha ny fiainako dia aza kanalako tsony a! Ka tsy zakako ry ty matoa aho miteny a! Mba manana ny hajako sy ny hasiko koa aho ato amin'ity tokantrano ity fa tsy sanatria hoe makorelim-bavy akory. Mba manana fo mety marary sy maratra ohatran'ny an'ny vehivavy rehetra aho fa tsy hoe robot akory. Taiza koa no nisy karateka ceinture noire troisième dan nanana fo maratra izany e! Fa nga tsy mafy be ohatran-dry koa ny fon-dry? Hum. Mbola ho asehoko anao ny ratram-poko indray andro any an! Ary tsy ho zakanao ny herin'izany amin'izay fotoana izay. Tsika indray olona efa zatra dona ry neny ka tsy matahotra an'izany taim-bavam-behivavy izany ah! Eny ary e! Humm, dia tohizo ihany ny ditra sy ny toetra ratsinao dia ho fantatrao hoe iza marina ny Romina. Efa diso fantatro loatra ny momba anao ry madama ô! Ramatoa tafiditra amin'ny pataloha tery ka tsy manan-tsafidy intsony. Raha za ianao izay hadivolana amin'ny fonao sisa no atao fa tsy miasa saina be amiko intsony. Raberger efa ohatr'izao foana hatramin'izay ka ho mandrakizay e! Eny e! Ohatr'izao foana i Raberger sefon-jiolahy hatramin'izay saingy tsarovy fa misy farany ny zava-drehetra an! Tsy Ramatoa Romina mihitsy aloha ny hamarana azy e! Tsy ho vitanao izany. Dia ho hitantsika kely eo. Eh! Eh! Njiva! Njiva! Njiva hoa! Hum. Raiso izao telefaonina maneno izao fa mitabataba tsy misy atoriana ka. Ahoana lesy ry Donald? Ahoana ry Jeba? Efa azo daholo ny renseignement rehetrarehetra avy any amin-dry zalahy. Ay, dia ahoana? Dia miandry topy avy aty aminao sisa izay e! Le inona moa ty mission ataon'ny lisany ty e? Le olona jetaka e! Tsy ao mihitsy koa nge ry Deba izany e! Ahoana e? Hum, ay tokoa moa. Ah! Efa vonona daholo izany ekipa rehetra? Ie! Fa ny tena niantsoako anao koa dia ty, afaka mitondra ny vola sy fananana sarobidy an'ilay trano ve izay? Fa ahoana koa ary izany fanontaniana lahy izany? Ny asa ataon'ny lisany voalohany aloha dia ny famonoana an'ilay olona, ary ny faharoa dia ny fandrobana ny fananany. Amin'izay mba tsy tonga dia vakiana fotsiny hoe ny hamono an'ilay olona fotsiny ny anton-dohan'ny lisany. Ok, mazava izay rangahy ry Deba. Oay! Saika adinoko. Mila preuve ve ry zareo ry Deba? Tsy mila an'izany letsy ah! Raha vao resaka vono olona izany tsy maintsy mivoaka vaovao izany. Tongava maka fitaovana aty Ambovo ialahy fa ny ora koa mandroso miha-alina ihany e! Ok, ho avy zay Deba a! Njiva, mitady tsy ho zakan'ny saiko intsony ity asa ratsy ataonao ity ka! Zay indray ndry Romina a! Ka ohatran'ny misy resaka famonoan'olona izy teo ko! Aferanay izany fa tsy misy idiran-dry e! Ka tsy mety amiko intsony ry Njiva a! Fa inona no tian-dry atao e? Tena mba miangavy anao aho e! Tsy efa mba ampy kosa ve izay asa ratsy vitanao nandritra ny taona maro izay e? Tsy efa mba mpanam-bola sy mpanefoefo ve ianao izao e? Dia maninona ireo ministra sy député efa manankarem-be ireo no mbola manohy ny asany? Zavatra samy hafa izany e! Ny asa ratsy sy ny asa madio tsy hitovy mihitsy. Samy asa ihany ny anaran'izany ry kala a! Ary samy fidèle sy mifikitra amin'ny fitedavany ny tsirairay ka aza mifampiteniteny. Ka tsy tiako kosa izany halatra miaro famonoan'olona izany e! Fa maninona ilay olona no vonoinareo? Tsy zakako ny mieritreritra an'izany ka! Hatrizay zakan-dry ko zao ndry vao miseho be saina eo. Ka atsaharo amin'izay fa tsy tiako intsony e! Fa zay tian-dry angaha no tsy maintsy atao e! Sa inona no tena tadiavin-dry amiko? Ary ataovy koa izay tian-dry atao fa za tsy hanajanona ny asako izany mihitsy e! Hay! Rehefa izany no izy dia andeha aho. Ataovy koa izay tianao atao amiko fa aleoko mandeha. Andeha ho aiza ndry e? Tsy misy hiraharahianao an'izay tany alehako e! Tsy misy Romina miala izany ato amin'ity trano ity a! Te ho faty angaha? Ka tsy misy olona manaiky ho vonoinao izany koa eo e! Mesory anao andehanako! Tsy mahazo miala eo an ndry! Kaiza! Avelaonao ny tanako fa marary ary njiva! Ka mipetraha ary raha tsy te hahita loza amiko e! Ay! Dia hifampitany tsika raha izany! Inona ity? Hay le ty e! Fa ahoana no mamely tampoka ohatran'izany e? Ka izany ka! Tena mitady anah mihitsy ity ramatoa ity a! Tsy misy miforitra aminao koa eo e! Eny ary neny ty! Tsy magay izany rangahy ty a! Oay izao ty e! Indy andro ny valiny tatazo e! Kay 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 ty! Izany koa e! Ay kay kay maty a! Aseho azy mindaitra! Izany mba hanenjana tsandry eto! F'inona ary izao tabatabanareo mitsam-maty izao e? Ndry, f'inona koa ty ataon-dRabaina eto amin'ny gorodona eo? Zao, zao. Fa angaha miady nareo mitsam izany e? Io le ty tazomy Cédric fa mitady andeha hitsoaka ny bofy-lahy. Fa andeha hitsoaka ahoana e? Aa, lasa koa ianao mandeha mankany amin'ny efitranonao any fa tsy misy idiranao izany e! Avy ilay ty ampio fa tena mafy tsy rasa ho any ty bofon-lahy ty a! Fa angaha mbola miforitra eo anatrehan-dRabofy foana ianareo hatramin'izay? Aiza ny anaovako azy e? Ainga an'lah fa inona ary ty mampiomehy an'lah ty? Eh eh eh, manatona ahy eo ange ianao ry Cédric raha tsy ataoko malala ny anarako e! Fa andeha hitsoaka ho aiza nefa i Neny? Tsy hanambady anah intsony hono izy e! Fa ahoana ka? Eh, lasa hoa ianao mandeha mivoaka any a! Eh, efa miteny aho izay! Aza roasin'i Neny kosa aloha ny bandy fa angaha tsy mba manan-jo hahalala ny fototry ny adinareo aho e! Ka tsy misy idiranao izany! Lasa fa veloma nareo e! Iny ity sakafo fa aza avela andeha any a! Romina! Romina! Mijanona ao andry! Romina! Tena tsy tratra intsony ry dada. Sady tsy hitako hoe nivily lalana kaiza izy teo. Letsy! Tantara be nge letsy raha vao lasa mankany amin'ny polisy eo iny e! F'inona marina no nampiady anareo e? Leo an'io asako io letsy izy a! Kozy ve? Dia ahoana izany? Ka tsy maintsy atao izay hisamborana an'i Bofon-lahy faran'izay haingana e! Iny koa ve dia sahy hilaza any amin'ny polisy e? Tena tsy mahalala ny lohan'iny Bofon-lahy iny marina ialahy. Allô? Fa nga misy vaovao ratsy ry Deba no toa maikamaika be zany antsonareo zany e? Grave letsy a! Lasa nandeha nitsoaka niala tato an-trano ange Romina e! Fa ahoana e? Ss! Nisy zavatra nampifamaly anay letsy a! Kôzy a! Fa misy ifandraisany amin'ny action atao rehefa avy eo nga le izy? Misy ifandraisany kely ihany a! De inona no tian'i Deba atao zany zao e? An? Ka misalasala be aletsy a! Sao dia mibaradaka any amin'ny polisy any le ramatoa iny? Fa nga fantats'i Rafotsy nga ty mission vao atao ty? Hein? Henony tamin'ny lehilahy niantso anah ankeo iny e! Fa nikozinao taminy angaha misy an'le toerana aleha e? Tss! Za ve letsy dia hikozy an'izany aminy a! Ka tsy hitako ange ze blème raha zany e! Vitaina aloha ny mission androany alina dia ito indray ny tohiny. Ka raha afaka dimy minitra dia efa tonga eo ny polisy manafika aty an-trano dia ahoana? Dia tsy asiana olona mijanona mihitsy eo am-bovonareo raha izany aloha ko! Eny e! Fihetsika voalohany tsy maintsy ataoko izany saingy anahoana ny tohiny? Fa tena sûr ve ianao fa hivadika aminao madame e? Hein? Tsy matoky an'iny intsony aho letsy ah! Ary ny mission tsy maintsy ataon'ny lisany manomboka androany dia ny manao izay fomba rehetra ahitana an'i Romina. Hay ve e! Matokiso ianao ry Deba fa tsy maintsy ataonay izay ahitana azy faran'izay haingana. Dia inona anefa ny ataonay aminy rehefa hitanay izy? Tonga dia vitaony aminy fa tsy mila an'iny intsony aho. Sao dia mba trop loatra kosa izany decision-nao izany ry Deba a! Tena avy amin'ny fonao ve ny itenenanao an'izany? Fa mahita hevitra hafa ankoatran'izany nga ialahy e? Ka sao dia mba tsy vonona ny hivadika aminareo kosa izy ko? Ataovy lesy izay saiko ataon'lah fa tsy mila moral avy amin'lah intsony aho. Tonga dia asaivo mihetsika ny ekipa rehetra izao ankehitriny izao. Dia ahoana izany ilay mission atao rehefa avy eo e? Ah, dabo ihany izany fa izay an-tanan'ireo mianahy aloha izao no mahamaika e. Asaivo miparitaka ny ekipa rehetra hitily sy hanara-maso ny toerana rehetra mety alehan'ireo mianahy. Any amin'ilay rahavaviny any Ambohimanarina aloha ny voalohany dia any amin'ilay namany any Tsiadana. Ok Deba a! Tena tsy hita izay nanjavona ny bofiny lahy ity ry Cédric a! Kozy ve le? Efa nitelefaoneko daholo tany amin'izay toerana tokony halehany fa tsy any mihitsy izy. Aa, sûr fa any amin-dry tantine iny Rabainina a! Ka efa niantso tany ange za anikeo maraina fa tsy any hono izy e! Ssss, lainga izany fa tsy te hilaza ny marina aminao fotsiny tantine e! K'inona mbola andrasan'ny lahy raha izany fa tsy andeha jereo lany izy. Dia mitondrà moa teo dia ndeha hanainga ny lahy. Dia raha hitako any izy dia ataoko ahoana? Tsy mikaozy n'inon'inona aminy ialahy fa raha vatany voakobon'ny lahy hoe any izy dia antsoy haingana. Okay ary. Allô? Ahoana ity ry Cédric? Tena tsy aty amin'ny tantine izy Rabainina a! Kozy ve le ty e? Aleo fa hojereko amin'ilay namany indray ary izy e! Dia mandalova any amin'ilay toerana fikotranana any koa ialahy rehefa avy any e! Ok ary e! Dia nankaiza ary izany ilay ramatoa iny? Na ny finday any aza novonoiny tanteraka. Izany hoe efa vonona hiafina amiko mihitsy izy izany a! Ha! Soa ihany aloha fa mbola tsy misy hetsika nataon'ny polisy hatramin'izao e. Midika izany fa tsy mbola nandeha tany izy. Na izany aza, aleo mailo hatrany. Ilaozana mihitsy izany aloha ny trano eny Manjakaray. Ary tsy maintsy miafinafina koa mandra-pahitan'i Romina. Ha! Ty efa miantso Donald, misy vaovao angamba. Ahoana lty? Zany ve? Tena efa nieritreritra an'izany mihitsy aho ka. Na handray taxi-brousse vao maraim-be zany ikala dia lasa nidina any ambanivohitra. Tch! Vao mainka mahatsara zavatra izany e. Mitondrà ekipa maromaro ialahy dia tongava aty haingana maka fiara. Dia ahoana ahoana koa e! Reny efa nolazaiko tamin'lah reny. Fantatro izany letsy ah! Olona efa nivadika amiko ve dia mbola hamindrany lisany fo ihany? Ny maty no tsy miteny intsony letsy ah! Tandremo manao kinanga any lisany ah! Ary aza adinoina mitondra ny porofo rehefa vitan'ny lisany mission. Zay! Miala tsiny aminao aho ry vady malalako a! Tsy maintsy foanako tsy hisy intsony ianao satria mitady hanimba zavatra. Iza ary ireo lehilahy mitazatazana eo an-tokotany ireo? Ary ohatry ny olona fantatro io iray io izany an! Andriamanitro ô! Tena i Donald sy ny ekipany ireto! Io fa namoaka basy pistolet ry zalahy dia nikasa niditra aty an-trano. Dia tena sahan'i Jiva ve ny hampamono ahy e? Za kosa aloha tsy hanaiky ny hovonoinareo mora foana eto izany e! Aleo hitady lalana hivoahana tato aloha. Soa ihany fa lasa nentsa daholo ny olona ato. Aleo andeha hivoaka avy etsy amin'ny varavarankely etsy aho. Kay le ty e! Tena misy bandy iray miandry amin'ny basy koa io atsinanana-trano io. Dia inona ny hevitra? Ohatran'ny efa misy olona miakatra koa any amin'ny tohatrano izany an! Ny afo ato an-trano nefa tsy mety amiko satria tsy maintsy ho hitan-dry zareo foana aho. Noho izany aho, tsisy azoko atao afa-tsy ny miady sy manohitra an-dry zalahy. Ohatran'ny tsisy olona mihitsy nge ato amin'ity trano ity izany e! Mandehana tonga dia miakatra any ambony rihana any nareo mitsam. Mailomailo lisa ny fa karateka ceinture noire iny madama iny a! Iny eny fa misy bandy roalahy tamby. Ny iray mitondra basy moa ny iray mitondra antsy lava. Dia mitondra basy voalohany ity aloha izany no tsy maintsy asiako voalohany. Aleo efenako eto am-baravaran'ny efitra eto fa tsy maintsy tamy maka aty io. Tonga dia iny basy eny an-tanana iny no ataoko izay hahazoana azy voalohany. Ento aty ity basy ity haingana! Oy, oy, oy! Io fa azoko ny basiny. Tonga dia asiako ny daky ity. Io fa lavo amin'ny tany. Oay, ty tany andeha hamely ahy amin'ny sabatra ity ilay bandy iray. Miala! Ha! Tsy hahavoa ahy eo izany ianao e! Iny kosa ary tatazo ny valiny e! Ary aleo andeha hitsoaka haingana dia mbola lavo amin'ny tany izy roalahy. Kay letia e! Tena loza fa ty tamin'ity koa Donald. Aza mihetsika ianao ry madama a! Tena tratran'i letia. Dia ahoana? Inona no ataoko? Hotoviriko ve ty? Nefa te hamono olona ve aho? Io fa tsy nihetsika intsony madame Romina. Natsangany ambony ny tanany roa dia nisaridina eo ampovoan'ny trano izy. Dia ahoana ny atao? Tonga dia tifiriko ve? Tena ohatran'ny vahotra anefa ny tanako a! Dia ho sahako ve ny hamono an-datsakaina azy? Na dia noho ireny fandrosoan'ny lasopy hohaninay ireny fotsiny aza? Io, io fa sadaikatra tsy mahita atao Donald. Variana ery izy mandinika ahy. Sss! Atanjao rangahy ny saina fa ny lehilahy vonona mita iraka tsy mahazo miverin-dalana e! Miala tsiny aminao aho ry Madame Romina fa tsy maintsy ho vonoiko ianao. Baiko ny ahy ka tsy maintsy tanterahako. Oay letia e, tena tsy voa izy marina. Tsy misy manaiky ho vonoinao kosa eto e. Inona iny Kay letia e! Kay! Tena natorany taty amiko ny basy teny an-tanany dia voa ary ndeha tsoaka ho aiza iny, avia tena aty! Tena kenikala fa tsy mety ho tratran'ny bala mihitsy a! Tena andeha hitsambikina eto am-baravarankely eto aho fa izay alehany any rangahy alehany a! Sady efa tsy misy olona intsony ato ambadiky ny trano ato. Oh! Tena lasa nitsambikina ivelan'ny trano any Madame Romina marina. Ary aleo aho dia hidina haingana aho fa tsy tsy maintsy tratrako iny. Kay, tena folaka mihitsy izany tongotro izany. Soa fa mbola afaka mihazakazaka aho e. Tsy maintsy ataoko izay hahatongavako haingana ery amin'ry kirihitrala ery e. Oh, tena iny lasa nitsoaka iny Madama marina. Aiza lisany zalahy? Aiza lisany e? Fa maninona ny avelan'ny laisany nitsoaka izy e? Ha? Ndao haingana izy ho enjehana ry zalahy! Sady ohatry ny mandriaka anie izy lasa iny e! Malaky laisany! Tena ireny tany manenjika ahy ireny ry zalahy. Ny olona eto an-tanàna koa tsy misy hita fa lasa nisitrika any an-tranony any daholo angamba vao nahare an'ilay feom-basy. Tena ho tratran'ilay tsy vanona ireo aho raha izao famindrako izao an! Ay, kay. Haingana ry zalahy! Tonga dia tifiro fa aza miandry any intsony lisany! Zay a! Io va voatifitra letia e! Haingana lisany fa lavo nianjera any ambadika any izy teo! Malaky laisany e! Ary nankaiza vetivety teo letsy izy teo a? Lavo nankany ange lty izy le voatifitra teo e! Jereo fa reto amin'ny tany reto ny rany, io. De tafaporitsaka nankaiza lty izy teo ô? Sûr aho fa lasa nikodidia any ambany any iny e! Haingana lesany jereo any! Jereo daholo ny manodidina sy any anaty kirihatsa rehetrarehetra any. Malaky hoa lesany e! Tsy mbola lasa lavitra mihitsy iny. Jereo tsara fa tsy maintsy misy rà mitete eny amin'izay lalana nalehany eny. Malaky lesany e! Shh! Misy olona mandondona letsy zany fa mandana jereo a. Tsy tonga dia mamoa varavarana fa jereo aloha le olona. I Donald anie Rabainina. Ay, tonga dia ampandrosoa letsy a. Dia ahoana letsy ra Cédric? Salut nareo e. Mandroso hono. Ay. Ah, dia ahoana ry Deba? Ahoana letsy e? Toa tonga sady lisany. Tss, tena grave. Ndana aloha ialahy mivoaka kely ra Cédric fa miresaka izay e. Tss, fa angaha tsy mahazo mihaino ny resakareo aho mibandy e. Mandana letsy fa aza be famaliana eo ah. Tss, lety e. Dia akatony tsara io varavarana io. Inona ary no tena tian-dRabainina atao amin-dRabovy e? Ohatran'ny misy zavatra kobokobonina izany. Fa ahoana letia a? Vehivavy iray ve dia tsy matinareo dimy lahy? Ary tsy vitan'izany fa nitondra basy ny anankitelo amin'isany. Tena kinga sy fetsy madama ry deba. Tena efa mpiady iny vadinareo iny. Tsy marina letsy zany a! Sao dia lisany vendrana tsy mahay ninininona? Tsy zany kosa ry deba a! Professionnel ange letsy lisany e! Efa io ny asan'ny lisany dia nahoana no tsy vitanareo ny mamono vehivavy anankiray? Ka tena tsy. Dia matin'ireo mihinana daholo zany izy efa-dana aman'lahy? Mbola velona any daholo zalahy ka! Ka inona ary no mahatonga azy tsy ho fatin'ny lisany? A? Ka zany efa teneniko anao zany ary moa marina ko! Tena pro be koa hoa le vadinareo, sady aratra ny kingany tsy mety tratran'ny basy! Efa avy polisy ve iny vadinareo iny e? An? Tsy misy an'izany letsy a! Efa avy nanao sécurité tamina orinasa tsy miankina iray izay fotsiny izy. Kay kosa olona efa bien informé ny anao kay ko tss! Ka zay mihitsy no nanesorako azy tsy hanao an'ilay asa intsony ko! Dia nankaiza zany Romina zao? Tena tsy hitanay izay nanjavonana ry Deba. Fa tsy hita ahoana e! Tafatsoaka izy dia nenjehanay sy nitifirinay dia lavo tamin'ny tany e! Lisany lesy! Dia rehefa nijery azy tany izay dia tsy hitanay tampoka teo indray izay nanjavonana. Taiza koa no nisy an'izany letia a! I Romina ve dia efa nivoamaso ohatran'izany? Tena gaga ange izay ry Deba e! Le toerana nahalavoany koa kisilasila sy be kirihitrala be dia angamba izay no nahafahany nitsoaka e! Tena tsy azoko mihitsy lisany reto a! Zany hoa! Dia sûr ve lisany fa tsy nahafaty an'i Romina le tifitra nahazo anazy a? Ka matoa izy tafaporitsaka dia tany amin'ny faritra tsy mahafaty azy izany no voan'ny bala e! Dia angaha tsy nikarohan'i lisany izy e! Ka saika hikaroka azy mihitsy izay saingy efa nanomboka nivorivory ny fokonolona dia naleonay niala aloha ko! Ka mitedava fikafy lisany dia mbola any izy izany. Tsy maintsy mankany amin'ny dispensaire any izy izao mitsabo ny ratsany. Ary maninona moa raha manarama tireur de lit tsika e? Hevitra mety koa izay an'i Deba izay a! Mahita olona azo itokisana amin'izany tsika raha ilainao. Ka ny blem zao dia mety tsy hahalala an'i Romina le olona ko. Omentsika azy ny sarany ka, professionnel io. Fantatro izany e! Saingy olona anao tazan-davitra izy dia ahoana no tonga dia hahalalany hoe Romina iny olona mandalo iny? Tena tsy ao anatin'ny domaine an'i Grand marina le resaka tifi-davitra ka miteny an'izany ianao a! Misy jumelle ange ny fitaovana ampiasaina ry deba e! Ary tsy vitan'izany fa mbola mampiasa maso lavitra koa izy. Tsy mba azonao sary an-tsaina amin'izany ve fa n'iza n'iza cible ho kendreny dia fantany avokoa na dia eny alavitra eny aza izy no mitily azy e! An! Zay zany e! Akiniko amin'lah ny fiandriketana an'izay a! Zao ankehitriny izao ihany ialahy dia mi-contact an'ilay olona, ary androany ihany dia efa tokony ho tonga any amin'ny toerana izy. Okay deba! Zay ary fa lasa aloha ô! Ah, fa ahoana hono ny fandehany Rabaina? Hitan-dry zalahy ve Rabofy? Tsy mbola hitany letsy a! Fa ataonao inona marina anefa izy raha hitanareo e? Ohatran'ny hoe misy zavatra hafahafa koboninareo zany mihitsy ka. Calme ialahy zanako a! Reny efa nolazaiko tamin'lah reny fa mila tapenana ny vavan'ireny lamba tsy hibaradaka any amin'ny polisy any. Efa miteny anareo aho fa tsy sahy hanao an'izany hoa Rabofy. Ka efa ho sahy amin'izany izy izao e! F'inona no mahatonga anao hiteny an'izany ka? Zay fotsiny e! Mila mailo tsika raha mbola te hianakalalahana. Na dia noho izaho fotsiny aza ve dia tsy efa ampy ny tsy hanaovan'i Neny an'izany e? Potika miaraka amin'izay koa ange ny hoaviko Rabainina raha ohatra ka hoe izany ny ataony e! Inona no rarahiny an'izay hoavin'ny lahy any? Ny hamotika ny asako no tena tanjony. Ny tena tsy azoko izany dia izao, inona no mahatonga an'i Rabofy hanao an'izao fihetsika izao? Fa nataonao inona izy? Tsy naninona azy izany letsy ah! Izy fotsiny no efa te higrevy amiko. Ka inona ary ny antony e? Efa miteny an'lah hoe tsy tiany intsony aho hanao an'io asako io, ka mbola inona indray? Ary mba moramora f'inona koa no mampiakatra anareo eo e? Ka elah ohatran'ny miseho be moral mandreraka ko. Dia rehefa hitanao ary izany Rabofy dia ataonao inona e? Hofatoranao ato an-trano? Fantatro foana letsy izay hanaovako azy fa aza miasa saina amin'izany elah. Dia ahoana ny fandehan'ity raharaha ity ry Deba? Efa miketrika tsika izao f'inona ary no mampikoropaka an'lah amin'izany e? Ka le tireur d'élite ange efa sasa-miandry e! Mbola betsaka hono ny asa ataony dia tsy afaka miandry ela izy a! Ka tokony midina any ambanivohitra faran'izay haingana lisany izany mijery raha mbola any Romina e! Dia sûr ve ianao fa mbola hijanona any izy? Ka ny valin'izany fanontanian'la zany mihitsy anie le tsy maintsy fantarina e! Zao ary e! Misy hevitra hitako ity. Mbola mafampana mantsy zao ny akon'iny fanafihana nataonay tany iny dia raha tsy mampaninona an'i Deba dia ndao Cédric no alefa mijery azy any. Tsy misy mieritreritra niniana mantsy ny olona any amin'izay. Eny e, hevitra tsara koa izay an'lah izay. Aleo fa irahako mankany ary lery e. Sûr mihitsy. Ahoana letsy ry Cédric? Any ve ny bôfiny lahy? Tena tsy aty izy Rabainina a! Kozy ve? Eny hoa! Tena sûr amin'izany ialahy? Hum. Efa nijerena sy nanontanian'lah daholo ny havana rehetra tany? Efa tapitra voatetiko daholo fa tsy aty mihitsy izy e! Fa ahoana hozy ny dadabe sy ny bebe an'lah rehefa nanontanian'lah aloha e? Tsy fantatry ry zareo hono izay misy an-dRabôfy e! Sao dia tsy te hilaza ny marina amin'lah ry zareo e? Tsy haiko aloha fa zay ary ny kôzin'ireo ko. Ny ela ao nenina ihany aloha e! Tena efa nanao izay fara heriko aho fa tsy aty mihitsy izy e! Ok ary e! Dia ahoana? Sao dia tokony hijanojanona any ihany ialahy aloha? Hijanona hanao inona aty ary aho e! Andeha hiakatra androany ny bandy fa tsy. Dia inona re no ataoko Andriamanitro ô? Tena mino aho fa i Njiva no naniraka an'i Cédric nijery ahy taty. Soa ihany fa efa nifeperako mafy ny olona tao an-trano tsy hanorina amin'iza na amin'iza ny toerana hiafenako. Hum, na izany aza tsy tokony hijanona ela ato amin-dry cousine aho e. Raha hijanona aty ambanivohitra mantsy aho dia tena inoako marimarina fa tsy maintsy mbola hiverina aty ireny ekipan'i Njiva ireny. Ohatra e, Raberger mantsy e. Aleo tsy ho tononiko amin'ny anarany intsony fa maharikoriko ahy. Raberger no iantsoako anao manomboka izao satria izany no anarana ahalalana anao amin'ny asa ratsy ataonao. Dia inona re no ataoko e? Hiakatra any Antananarivo ve? Tsy vao mainka ve toy ny lolo fotsy manatona afo any aho? Ary maninona moa raha tonga dia mampilaza ny polisy aho e? Tonga dia atoro an-dry zareo ny toerana fieren-dry Raberger. Aleo vonoin'ny polisy any fa tsy raharahako. Dia, dia ahoana anefa ny amin'i Cédric? Sao dia ho voasaringotra amin'ny raharahan-drainy koa izy? Hmm. Tena hanahirana ihany ity raharaha ity ka. Sao dia tokony hiantso an'i kaomisera Rajery tokoa ary aho e. Dia aleo mila hevitra aminy. Fa alohan'izany aloha an, tokony hiresaka amin'i Cédric aho. Asa izy izao raha mahalala hoe nampamonoan-drainy aho. Hum, aleo velomiko ny findayako dia antsoiko izy e. Dia asaiko miala any amin-drainy mandra-pilamin'ity raharaha ity. Andraso aloha. Sao dia mba tokony hividy puce hafa ary aho dia amin'iny no iantsoako an'i Cédric e. Teneniko fotsiny izy tsy hanoro an-drainy an'ilay numéro. Amin'izay mba afaka mifandray tsy tapaka izay mianaka. Na izany aza tsy ho atoroko azy mihitsy aloha ny toerana hiafenako e. Aleo mailo ihany. Hum, handeha haniraka ny cousine hividy puce ary aho aloha e. Dada, tena olona tsy vanona mihitsy kay ianao ity. F'inona koa ty mampivatravatra an'lah ohatran'io e? Fa misy inona? Hay dia tena naniraka olona mihitsy ianao mba hamono an-dRapofy? F'iza koa no nilaza an'izany tamin'lah e? Vao avy nitelefaonina ahy neny teo. Fa ahoana hozy tamin'lah? Tena tsy nampoiziko mihitsy e! Ty sahanao ve no mampamono an'iny? Mitonia aloha elah f'inona ary ty lehilahy be ranomaso ty e? Ao, dia mipetraha elah eto anilako eto haingana. Avia letsy f'inona ary ty a! Ary fafao amin'izay io ranomason'lah io dia jereo aho. E! Jereo aho za! Hitan'lah, fantatro fa tena mafy amin'lah le izy. Ary tena mafy amiko ihany koa saingy safidy ny nanaovako an'io asa io. Eny e! Tsy laviko fa asa ratsy no nataoko ary tena ratsy saingy. Ka tsy hitako mihitsy izay antony tokony hamonoanareo an'i Neny amin'izany e! Calme aloha ialahy e! Calme ialahy! Aa! Fa tsy misy vahaolana hafa ankoatran'izany angaha e? An? Tsy misy matoa nandray fanapahan-kevitra sarotra sy goavana ohatrin'ireny letsy a! Tsy olon'olom-poana ange letsy iny renilahy iny e! Jereo azy ireny, bandy dimilahy mirongo fiadiana mahery vaika no namono azy saingy tsy nahafaty an'azy. Ka tsy tokony ho tonga amin'ny famonoana ohatr'izany mihitsy ity raharaha ity Rabainina a! Azonao natao ny nanambitamby an'i Neny. Tsy tokony hiafara amin'izao savorovoro izao mihitsy ny fiainan-tokantranontsika. Eny e! Marina daholo izany zavatra rehetra lazain'lah izany saingy indrisy fa tsy mba nanana toetra mahay manambitamby ohatran'izany aho. Izany angamba no nahatonga anah nisafidy an'ity asako ity. Fa tsy tambitamby izao ataonao amiko izao an! Tsy mbola niresaka am-pahatoniana na na tamiko na tamin'i Neny ohatran'izao ataonao amiko androany izao ianao. Noho izany tsy biby akory ianao fa mbola olombelona manana fo mangoraka ihany. Tena tsy tsapan'lah ary tsy ho tsapan'lah mihitsy ry Cédric raha ny fihetseham-poko amin'izao ora iresahako amin'lah izao a! Ka tsy tsapako e! Ny ahy fanapahan-kevitra efa noraisina ka n'inon'inona ho fiovan-kevitra ateraky ny fihetseham-po dia Tsy ho azoko atao intsony ny verin-dalana. Ialahy izao no mampalahelo anah. Fa raha za dia efa vonona tanteraka ny hifanandrina amin'ny renin'lah. Azon'lah zany e. Sady ialahy koa ve tsy mba mahita hoe tsy milamina intsony ny fiainanay sy ny renin'lah tato ho ato e. Ah, tsy hitako e. Korontana sy ady foana ange letsy ny niainanay ato e. Efa fantatro izany e. Izao fotsiny no tsy te hiteny aminareo. Ary mino aho fa noho izany koa no nahatonga an'i Neny niala tato. Dia izay sy izay letsy hono izy ry Bainina a. Ampitonio ny fo sy ny sain'lah. Zany ny fiainana miaraka amin'ny sefon-jiolahy letsy e! Za kosa aloha tsy hanaiky an'izany e! Tena miady tsika sy ianao raha izany no izy a! Calme elah zanako a! Matoa tsy nanafina ny momba tamin'lah a, dia satria tiako handova anah elah. Aoka tsarovan'lah tsara izay. Izany no mahatonga ahy tsy mitsitsy vola amin'lah. Sa efa nisy zavatra nahory an'lah tato? An? Na koa hoe nisy zavatra nangatahan'lah tamiko dia tsy nomeko? Valio aho fa zay lozan'lah mitanondrika eo e! Ka tsy nisy ka! Ka tillah ny ho lasa deba ohatran'ahy sa tsy tillah? Tillah ny hilalao vola be ohatran'ahy sa tsy tillah? Valio aho za fa aza ilozan'lah miodikodina eo fotsiny lesy a! Ka. Zao ny koziko amin'lah a! Tsy maintsy mandimby anah amin'ny asako ialahy rehefa rahatrizay ka tsy aty intsony aho. Biby ny dadan'lah, noho izany tandremo sao miadaladala a! Azon'lah angamba ny tiako ho tenenina. Tena debo ity miantso ity a! Allô, ahoana ry Debo? Misy kozy tiako resahana amin'lah letsy ty a! Lazao fa vonona hihaino anao izay e! Tafaresaka telefaonina tamin'i Romina Cédric. Ah, angaha? Dia. Mangina aloha ialahy dia henoy ahy e! Nanontaniako an'i Ry ny toerana misy an'i Reniny dia tsy mety milaza ny adala. Maninona raha forcer-na e? Marenina ho ahy ialahy aloha. Azafady Deba a! Ka ho avy amin'izay indrindra ilay resaka. Efa mba nanery kely azy ihany aho fa tsy nety nilaza mihitsy izy e! Tsy ampy dose izay ny pression anareo ko ty. Zany mihitsy. Saingy izao letsy a! Amin'izao aloha tsy mbola ho vitako ny hanao herisetra be amin'iny zanako iny. Niresaka tamin'ny momba ny famonoana an-dreniny mantsy aho dia ohatry ny nanana sentiment kely tamin'ny adala aho. Aoka fa azoko ny tian'i Deba kozy iny e! Aleo fa ataonay rangahy le izy e! Tsy maintsy mibaradaka izy fa aza matahotra ianao. Ataovy izay fomba rehetra hanondroany aminareo ny misy an-dreniny a! Tsy hay mantsy hoe mbola any ambanivohitra ve izy amin'izao sa efa niala tany. Efa mainka mita ny asany mantsy ilay tireur d'élite. Ok, voaray izay Deba a! Aiza aty koa ary misy an'izany magasin Cosine Rabain izany le? Sa toerana mangingina be ohatr'ity koa ve dia hisy magasin be? Ary iza koa ary ireto bandy mila manatona ireto le? Ohatran'ny mifatrafatra be mankaty amiko ange izy izany e! Sady amin'izay manao cache-bouche daholo ry zalahy sady manafinafina endrika. Ary aleo ovaiko ny feo ako fa sao dia fantatr'i Letty eo aho. Aiza izany ry zandry e? F'iza koa lisany le? Kalo milay e! Andao fotsiny lahy hiaraka aminay atsy ambadiky ny kirihatr'ala atsy. Aa, avelano lisany aho a! Avelao aho rangaha fa tsy le. Tsy afa-miala aminay izany intsony lahy e! Tarito hiady eto ry zalahy! Avelano lisany aho a! Tsy fantatr'i lisany angaha fa zanak'i Raberger ny bandy? Tsisy raharahianay an'izany letsy na zanak'iza elah na zanak'iza a! Dia ataovy ary izay tian'i lisany atao amiko raha te ho faty lisany e! Tsy hanao niniana an'lah zay raha manaiky hanoro aminay izay misy an-dRabaovao-nlah lah! Azon'lah zany e! Ok fa azoko e! Olona nirahan-dRabain lisany. Efa kopy elah zany e! Tsy miala eto zany zay raha tsy mahazo valinteny avy amin'lah. Za rangaha tsy hiteny fa ataovy izay ataonareo ah! Tonga dia vonoy ahy e! Tsy hamono an'lah zany zay hoa! Vitan'lah ty pince ty! Ho aiza eo elah no tsy hiteny e! Fa ahoana izao e? Hay ve lahy e? Dia ahoana ry Diebo? Dia ahoana? Misy vaovao sady angaha? Eny e, efa vitan-dry leroa ny mission. Zany e! Dia namaly kendrika tamiko Raberger zany marina. Jereo fa sady mitanondrika izy no toa lasa saina fatratra. Eny e! Tsara izany rehefa vita ilay asa. Nitondra porofo angaha ialahy? Ie, misy sary nomen'i Lery ihany ity. Io, jereo. Ao e! Io e! Toa tazan-davitra izy izany. Tsy. tazana akory ny endrik'i Romina fa toa olona mitangorona fotsiny ny eo. Ka tsy afaka nanantona akaiky naka sary teo hono izy f'efa nitangorona ny olona dia sao misy makoby eo izy e! Eny e! Tsy olana izany fa tokony misy midina any ny iray amin'isa manamarina an'ilay izy a! Ok Diaba, aleo fa haniraka bandy iray any aho. Ary inona ity mampilongilongy an'lah ty e? Sy miesona nama fa aza mikasikasika eo a! Elah ange le tsy saro-tiavina e! Efa fantatr'elah ny toetrako dia mbola manao fanahiniana ihany elah. Za nama tsy mirevy anao intsony ah! Ka na mirevy elah na tsy mirevy intsony dia mbola eto ambany fahefako elah zao ka tsy maintsy manaiky ny teniko sy ny didiko e! Andeha alatoko tato koa ny bandy rehefa zay ny kaozinao a! Tsy misy miala izany eo a! Te ho faty ohatran-dRabofy ny lahy koa angaha? Tsy mahafaty an-dRabofy izany nareo e! Fa angaha mbola tsy naheno vaovao elah? An? Mampime ahy ianao ty ka. F'inona koa no mampime an'lah amin'izany izao? Efa nandre vaovao tsara mihitsy ny bandy. Tsy i Rabofy no voatifitra tany ambanivohitra fa i Raozy. I Raozy iza? I Raozy e! Le cousine an-dRabofy. Ah! Ahoana tsara ity? Marina io lahy Cédric a! Ary aleo koa hipava tsy hatra trèfle eto aminao tsony aho fa tsy. Eh! Andeha ho aiza ialahy? Andeha aho fa tsy hijanona aminao eto tsony e! Cédric, mijanona ialahy a! Lasa aho fa tsy voatazona amin'izany mihitsy eo ny bandy e! Cédric, mijanona ialahy hoa! Mijanona ialahy fa sao dia ho tifiriko eo a! Oay le ty e! Tifiro rangahy raha izay no tianao ah! Sao dia heverinao fa matahotra an'iny basy eny an-tananao iny ary ny bandy? Le raha tsy vanona ianao, tsy vanona. Miangavy an'lah lesy Cédric a! Aa tsy rarahako fa lasa e! Miala tsiny amin'lah ary aho a! Aa! Tena efa tafahoatra loatra ny ataon'ilay Raberger iny. Tena mino mihitsy aho fa naniraka mpitifi-davitra izy hamono ahy. Kanjo Rose indray no maty. Izay mirahavavy koa moa mitovitovy rahateo. Soa ihany aho fa tsy nivoaboaka ny trano mihitsy. Hum, tena mila mihetsika haingana aho fa tsy maintsy efa fantatr'i Raberger izao fa tsy izaho no maty fa olon-kafa. Tena aleo hiantso haingana ny kaomisera Rajery aho dia any aminy aloha maka hevitra. Allô? Ahoana Kaomisera Rajery? Manahoana tompoko, iza izao azafady e? Madame Romina ihany? Ah, Madame Romina marina. Elaela izany, inona no vaovaontsika ao? Tena misy vaovao Kaomisera a! Hitanao, humm, ahoana re no ilazako azy aminao e? Lazao fa aza mihafahafa e! Ka ohatran'ny mahasadaikatra be ange ilay izy kaomisera e! Ilay izy tsinona tena afera delicate be. Zany e? Ie! Tongava any amin'ny birao ary dia any miresaka e! Sa mifanao fotoana any amin'ny restaurant any tsika? Zay ngamba no mety. Saingy za nefa izao tsy any Tanà fa aty ambanivohitra. Zany an! Dia inona no azontsika atao amin'izany? Aleo ary fa tonga dia hiakatra aho izao e! Antsoiko ianao rehefa tonga any aho. Ah, eny ary e, eo. Zay fa mandra-pihaona Kaomisera Rajery a! Veloma Madame Romina a! Mirary soa tompoko. Misaotra tompoko. Tena gaga sy valalanina mandre an'izany zavatra tantarainao amiko izany ry Madame Romina. Izany e! Hay ve vadin'ilay lehiben-jiolahy atao hoe Raberger ianao e? Mahamenatra ihany ilay izy kaomisera kanefa tsy maintsy nolazaina anao. Tokony ho fantatro endrika ange izany ity Raberger ity raha izany e, koa ianao no vadiny ko. Tsy mbola nihaona tamin'ny vadiko ianao ka. Izany ve? Misy sariny ve any anaty findainao any azafady? Tena tsy misy aty izao. Ilay finday kely fampiasako no aty fa ilay anankiray tsy voatondrako fa adino any amin'ilay tranonaiko. Hum, izay indray no raharaha. Tena henjana ry madama izany manambady lehiben-jiolahy izany a! Tena henjana e! Nahazaka ihany ianao niara-niaina taminy nandritra izay taona maro naha mpivady anareo izay. Tena mafy ilay izy kaomisera a! Tena hoe afo be ny niainako niaraka taminy e! Dia maninona anefa no izao vao manambara an'izany aty amiko e? Naninona ianao no tsy tonga dia nanantona tany amin'ny biraon'ny polisy rehetra nakaiky anao tamin'ny fotoana nandaozana ny tokantranonareo? Ka sadaikatra ihany aho re kaomisera a! Vady andefimandry miteny izy sady niterahako ihany koa. Eny e, tsy moramora tokoa aloha e saingy raha tamin'io andro io ianao no nanantona mangingina ny polisy, mino aho fa moramora kokoa ny sambotra an-dRaberger. Amin'izao mantsy izy efa mailo dia mailo ka tsy maintsy efa miafina. Mety ho izany tokoa aloha e. Fa le zanakao lahy mbola miara-mipetraka aminy ihany izao? Eny kaomisera. Iny koa nge miray loha be aminy dia tsy mahafoy azy e! Mbola mifandray tsara ihany ve nefa nareo mianaka? Hatramin'izay ve sa nanomboka tamin'ny fotoana nandehanako? Taorian'ny nandehananao ka! Hay ve e! Humm, tsy dia samy mifandray be aminy aho. Matahotra aho mantsy sao dia hataon-dRaberger fitaovana hanamora ny famonoana ahy izy. Humm, marina be mihitsy izany eritreritrao izany. Aleo tokoa mailo toy izay ho baikoin'ny fihetseham-po fotsiny fa. Izany indrindra e! Tsara ihany aloha raha mba miantso an-telefaonina azy ianao mba hahafahanao manontany azy ny momba an-drainy sy ny toerana misy an-dry zareo. Efa nitelefaonina taminy mihitsy aho dia nampahafantariko azy ny fikasan-drainy hamono ahy. Ha! Dia ahoana ny fihetsiky ny adala naheno an'izay? Taitra izy sady tezitra be aloha e! Humm. Efa zava-dehibe aloha izay fihetsiky ny zanakao izay e! Tokony resahanao tsara izy raha afaka manampy antsika amin'ny fisamborana an-drainy na tsia. Asa aloha raha sahy hanoro ny misy an-drainy izy izao na ahoana ko. Aleo ary aloha izao no ataontsika e! Handinika izahay polisy ny amin'ity raharaha ity dia handeha hisafo sy hanao andrimaso ny fonenanareo aloha. Eh! Na izany aza inoako fa tsy nijanona ao an-tranonareo intsony Raberger dia. Dia ataontsika miaraka amin'izay koa ny fifandraisana na fihaonana mivantana amin'i Cédric zanakao. Ay e! Dia ny mahakasika anao indray, raisinay polisy an-tanana ny fiarovana anao sy ny ainao, noho izany tsy mahazo mandehandeha sy mivoaboaka mihitsy aloha ianao. Ay e! Ary tsy maintsy misy polisy miandry sy miambina anao. Mety amin'i Madame Romina izay? Mety izany kaomisera a! Saingy afaka manampy anareo amin'ny fisamborana an-dRaberger aho. Eny e! Ilainay tokoa ny fanampianao saingy ny tsaratsara kokoa dia ny tsy hivoahanao ny trano mihitsy aloha ato ato. Io le tsy mba vao ny tampom-bavan'ny adala io ry Donald fa hiresaka kely zay a! Ay, voaray teo ah. Tandremo miantsoantso eo lah fa to dia tsy parako an'ity antsy marantsy ity ny tendan'lah a! Tsy vanona nareo e! Tsy vanona! Zao letsy no izy ry Cédric a! Efa fantatr'ialahy tsara ny toetrako. Ary fantatr'ialahy tsara koa ny mokondohan'izany hoe sefon-jiolahy zany. Biby ange letsy hoa zany e! Tsy manana fo mangoraka izany, izany no mahatonga an-dry zalahy nanao ny anaram-bositra koa hoe Raberger. Ka raha mbola ty lahy koa no velona dia tsy maintsy miara miasa amiko ialahy ary tsy maintsy manaiky izay rehetra ampanaoviko anlah. Za rabainina tsy azonao vonoina lolo amzany a! Tonga dia vonoy ara zay ny revinao fa za tsy hivadika am rabôvy zany mihitsy. Tsy manan-tsafidy ange letsy ialahy ry Cédric e! Raha tsy izany ve hamatotra an'ilay eto ambonin'ity seza ity? Raha te hamono an'lah tonga dia ny lohan'lah no tifiriko fa tsy ny tongotr'ialahy. Tokana sisa ny zavatra angatahako amin'lah. Inona e? Antsoy ny bôfin'lah zao. Fantatro mantsy fa misy numéro-ny ao amin'ny finday an'lah ao fa tsy nasian'lah anarana. Za rabainina tsy hiantso azy zany n'inon'inona ataonao ah. Zay. Hay! Zay ny tenin'lah. Ka zay e! Ampidiro letsy le sipa kely ao an'efitra ao ry Donald ah. Andao ry kala fa aza mikofikofoka eo koa malaky tena. Ndao. Jessica, avelaonareo izy a! Za ange efa niteny an'lah ry Cédric e! Io moa le sipa kely tilona sy mahafatifaty an'lah indrindra. Avelaonareo izy e! Mbola tsara fanahy amin'lah satria mbola asaiko misafidy ialahy androany. Na ialahy hanaiky izay asaiko ataon'lah a! Na izay koa no vitany amin'ny sipa tilona sy tsy fon'lah io. Aay! Tsy vanona nareo e! Tsy vanona! Ary elah? Eto aty letsy ny findain'ny nedala io ry Donald a! Ah, ity ry Deba, ity. Andeha ho any aminao aho fa ampijalian'i dada. Fa ampijaliany ahoana e? Ka raha ahoana no faty aho e? Andeha any aminao aho neny fa tsy hijanona aty intsony aho. Fa aiza ianao izao? Nitsoaka aty amin'ny arabe aty aho. Andray? Atoroy ihany misy anao fa andeha ho any aminao aho izao ankehitriny izao fa sao dia tratran-dRabainina eto. Fa aiza ny dadanao amin'izao? Neny a! Mba lazao haingana moa fa ho tratran-dRabainina eto ange aho e! Rehefa tonga any atoroko anao ny misy azy. Aty Antananarivo aho f'efa tsy any ambanivohitra intsony e! Tena notapahany ilay antso. Dia ahoana? Mazava izany izao fa eto Antananarivo Romina a! Noho izany ataovin'lah izay fomba hihaonan'lah aminy Cédric. Sûr mantsy aho fa tsy hanoro amin'lah mihitsy ny trano ipetrahany izy. Ataovy maty paika tsara fotsiny ny fotoana hihaonanareo ahafahana mametraka an'ilay tireur d'élite. Tandremo lah manao kinanga ry Cédric a! Miankina amin'izay ny fahaveloman'io sipan'lah io. Tsy maninona omeko vingt quatre heures ialahy. Mandrosoa. Ry, ary nitomany angaha Madame Romina zany? Manao ahoana aloha ianao e? Manao ahoana ianao kaomisera? Fa, fa maninona ianao no mitomany? Misy inona kay? Vao avy niantso ahy teo indray Cédric zanako e. Fatoran'ny dadany ao an-trano hono izy tamin'izy ilay nikasa handositra. Zany ve? Ie, notifiriny tamin'ny basy nge hono ny tongony tamin'io fotoana io e. Ary ny tena loza ange kaomisera dia efa tazoniny ao koa ilay tovovavy kely sipan'ilay zanako e. Zany rehetra rehetra zany? Ie. Tena efa manao izay fomba rehetra hanjonona anao ilay vadinao raha izany. Tsy vadiko intsony iny kaomisera a. Azafady fa lasalasa ny vavako. Mila mitolo-batana any amin-dRaberger hono aho fa raha tsy izany dia ho vonoina io zanak'olona io. Zany an? Omeny 24 ora hono aho hankanesana mankany. Andriako. Tena mila fandinihana lalina ity raharaha ity raha izany an! Tena tsy azo isalasalana ny fahasahian-dRaberger hamono an'ilay tovovavy. Izany mihitsy ange kaomisera e! Eny fa na hatramin'ny ain-janakao koa aza an! Ka reny ilay olona efa nanao fifanekena tamin'ny herin'ny maizina re kaomisera a! Efa vonona ny hanao sorona ny vady aman-janany hiarovany ny asa ratsiny. Tena marina mihitsy izany teninao izany. Tena aleo aho handeha hifanandrina amin-dRaberger sefo a! Tsy misy afa-tsy izay ny vahaolana. Tena aleo aho handeha hifanandrina amin-dRaberger sefo a! Tsy misy afa-tsy izay ny vahaolana. Sarotra ny hamelanao hanao an'izany Madame Romina a! Ho moramora an-dRaberger ny hamono anao raha vao hitany any ianao. Ka tsy hisy hanaiky ho vonoina moramora foana kosa aloha io e! Sady raha izany koa no lalana tokana ahafahako mamonjy ny ain-janako, tsy ataoko ho olana mihitsy re izany kaomisera a! Mitonia aloha ianao madama a! Efa eo am-piketrehana ny paikady rehetra izahay polisy izao. Aleo izahay mba hanao ny asanay aloha e! Dia mihevitra ve ianao fa hahita vokatra ao anatin'ny 24 ora nareo an? Jiolahy rain-dany ange Raberger kaomisera e! Tsy ho vita mora mihitsy ny fisamborana azy! Tsy efa hatramin'izay ve izy no efa nalaza tamin'ny asa ratsiny kanefa hatramin'izao tsy hita akory izay ataonareo? Shh! Tsy anjaranao no mitsara anay an'izany ry madama a! Misy fotoanany daholo ny zava-drehetra fa tsy voatery azo zao dia zao daholo izay irina. Tsy mahafehy ny asanareo nareo raha izany e! Aoka tsika tsy hifanome tsiny kely a! Samy manana andraikitra amin'ny fampandriana fahalemana ny tany ny tsirairay. Ianao izao Rahendry ka tonga dia nilaza taty amin'ny polisy tamin'ny fotoana nahalalanao fa jiolahy ny vadinao. Mino aho fa efa voasakana tamin'ny asa ratsiny efa hatramin'ny ela izy. Aa, zay fa andao isika handeha ry zalahy a! Ny brigadier Roland miambina an'io madama io. Tandremo sao dia avelan'ilay isany hiporitsaka eo an! Efa miantso ny renin'lah. Allô? Avotsorinao ny zanako sy ny olon-tiany fa ho tonga any aminao aho. Ay tapa-kevitra? Aiza ny toerana misy anao fa ho tonga any aho izao? Aza mampime anay eo Romina a! Tsy eo anamboko mandrakizay intsony ndry, ataovy ao an-tsain-dry izay. Tongava fotsiny ndry any an-trano raha te hahita farany ny zanaky ndry. Omeko fefak'adiny ndry hankanesan-dry any a! Mino aho fa ampy an-dry izay. Miandry an-dry ao an-trano Cédric sy ny sipany. Tandremo anie fa miadaladala eo a! Vao mahita polisy iray miodiody eny aho tonga dia izay koa ny vitany amin'izy roa. Aza matahotra ianao fa izaho irery no ho avy any e! Tandremo ary mivadika amin'ny tenin'ny fanomezana a! Vao tonga any aho an, tonga dia avotsory izy roa. Matokiso ndry e! Zay zany letsy a! A? Mihetsika elah ry Donald a! Ampihetseho le tireur de lita de mandefasa vehivavy iray mihainohaino eny alohan'ny trano eny. Tonga de asaivo mitondra basy izy. Ze iray mahafaty azy a, na izy na ilay sniper. Asaivo mifandray foana amin'lah fotsiny ze sipa alefan'lah any. Ok ry Deba, aleo fa Eliane ny alefako any fa iny efa zatra ady amin'izany e. Mihetsika farak'izay haingana lesany fa 15 minitra fotsiny no omeko an'i Romina a! Ok Deba, aza manahy ianao. Dany. Soa ihany aloha fa betsaka olona mandalo ety anoloan'ny tranonay ety e! Aleo saromana ihany ny endrika mba tsy hisy hahalala. Dia tsy hiditra eo am-bavahady aho fa aleoko mananika tamboho ary atsinanan-trano. Izay. Ary aleo miafinafina sy manaraka sisin-tamboho fa tsy fantatra izay olona efa miandry ahy ato a! Tena mangina tanteraka ato a! Mbola mihidy koa ny varavarana. Raha ny fahitako azy izao dia tsy mbola misy olona tonga ato a! Aleo ary aloha antsoin'i Cédric dia ho hita eo e! Allô? Ae fa ao ndry? Ao an-trano mihitsy ve? Andraso ao ara fa ho avy zay e! Ka mbola raikitra kely amin'ny embouteillage ety an-dalana e! Efa akaiky zay fa andraso e! Faiza nareo Donald a! Ka efa tonga ao hono Romina e! Dia ahoana no tsy nahitanareo nidirany tao an-trano? Tena tsy azoko mihitsy ny fomba fiasan'ny lisany ity a! Misy polisy miodiody ve ny an-toerana? Rehefa tsy misy dia mandehana vonjeo-nareo sy Eliane ao haingana izy e! Mandehana fa mety hovaina avy any ivelany io vavahadinay io e! Allô? Ahoana? Fa tamin'ny fomba ahoana koa no nahafahan'i Romina niala tao e? Eny e, ka raha karateka izy dia maninona? Oh letia e, tsy azo leferina kosa izany polisy roalahy be dia resim-bavy an! Sao dia mba reniko nitory tao ary ilay isany navarina nanao facebook indray. Dia naninona no tsy nandefa alerte ilay isany dia nenjehina tsy navela nandeha izy e? Torana? Torana daholo ve nareo roalahy? Zany kosa ve dia mba rariny letsy a! Na dia mafy be takin'inona ara ve letsy iny madama iny dia havitanao KO sur place olona roa be zao? An! Aleo fa andramako antsoina izy fa misy numéro any aty amiko e! Oay! Tena misy olona miditra any am-bavahady any izany an! Andraso ela ho tsikilovina an! Vehivavy iray io tafiditra io. Dia iny koa Donald fa niditra. Indreo fa samy namoaka basy izy roa. Ary tena vonona ny hamono mihitsy ny fahitako azy ireto izany an! Iza indray ary izany miantso izany? Tena ny kaomisera Rajery ity. Hum, miala tsiny aminao aho aloha Andriamatoa kaomisera fa tsy afaka handray ny antsonao aho. Ohatran'ny tsy misy olona akory nge ato izany e! Mandàna hoe ry Eliane jereo io varavarana io raha mivoha. Mihidy ve? Dia ho mety mihidy ao an-trano eo ve izy izany? Mandàna ary ndry mihodina ary atsimo trano ary fa za hihodina aty avaratra aty e! Eny fa tamy mihodina avy aty atsimo trano ilay sipa. Aleo hihodina haingana atsy ambadiky ny WC atsy aho. Zay. Andrasako eto io fa tsy maintsy mandalo eto. Dia hihodinako avy ao an-damosiny avy eo. Iny iny kala fa tamy. Eto amin'izay no hamelezako an'ity. Iny. Ary esory iny basy iny. Iny ity. Tena efa io miady amin'i Eliane io madame Romina marina. Aleo tonga dia tifiriko haingana. Nefa aoka aloha e. Tena azo ny basin'i Eliane. Dia io fa nosamborin'i Kiala sady nambanany basy raha vantany vao nahita ahy izy. Apetrao iny basy eny an-tananao iny fa raha tsy izany tifiriko ity namanao ity an! Sao dia ny basinao no tokony apetrako ry madama a! Tsisy raharahiako na ho tifirinao any aza io namako io. Manisa telo aho dia apetrao ny basinao raha tsy izany. Isa, roa, telo! Romina, ilay vadin-jiolahy. Nosoratany raha fieritreretana. Novelomin'i Ony Mihaja Nirina sy Anjary Liva. Niaraka tamin'i Tahina Nantenaina. Le Mec. Mihaja. Ary Rija. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjary Liva no nanatontosa.